andian'ny fafito ny amin'ity taona ity ny fankalazana ny andro eran-tany ny radio ary amin'ity andian'ny fafito ity dia ny loha hevitra banjinina dia ny hoe radio onjapeo sy ny fanatanjahantena izay navoaka ny UNESCO izay manahoana sy manahoana ny fahitantsika izay loha hevitra izay hoe radio sy ny fanatanjahantena izay. Comme ça misotro café. Efa isa-taona tokoa moa zany no fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny radio tamin'ny 2021 no nanomboana voalohany azy araky ny hoe ny UNESCO misahana ny fanabeazana sy ny siansa ny kolotsaina no tena promouvoir na hoe tena manentana ny radio rehetrarehetra moa ankalaza an'io andro io raha ny hevitro manokana raha mandray ny eto Madagasikara ihany koa dia rariny loatra raha mba asina andro manokana ho an'ny radio tahaka izao ny antony dia tsotra marina hoe efa sokajiana amin'izao fotoana zao misy ny nouveau média sy ny média classique zany hoe tsika mpanao onjapeo zany sy ny télévision no atao hoe média classique fa le ary amin'ny resaka internet réseaux sociaux sy ny karazany le antsoina hoe nouveau média zay miazakazaka be mihitsy amin'izao fotoana zao indrindra le izy misy interactivité sy betsaka ny information na singana information azo vao anatiny zany fanaizanina zany raha eto Madagasikara ny onjapeo na ny radio dia tena mbola manana ny lanjany manokana mihitsy ny moteur de développement mety ihany koa hoe antony ray mampiova ty socialtsika ity mety antony ray ihany koa manova ny toetsaitsika ary tsika ireo samy joro vavolombelona amin'izany daholo amitsika fa mampiova na hoe mamolavola toetsaina olona ray na maromaro arakarak'izay mifanena amintsika amin'ny zavatra izay avoakatsika isan'andro ao amin'ny onjapeo sy resahantsika sy ny œuvre rehetrarehetra ataontsika io kararo loatra ho iaho raha eto Madagasikara satria ny radio mbola miparitaka be indrindra mora azo tsy ilana fitaovana be akory karazana fitaovana maro samihafa dia efa azahoana ny onjapeo raha mihoatra amin'ile nouveau média zay mbola ny accès amin'ny internet eto amintsika zay mbola ambany noho ny hoe fitaovana ihany koa sy ny sarany zay mbola tsy hoan'ny sarabe mahoaka donc ny radio zany tena mbola manana toerana lehibe mihitsy raha mihoatra amin'ny télévision ihany koa miroborobo ny télévision amin'izao fotoana zao satria sady tsy ny feo fotsiny fa lay feo avadikitsika sary eny amin'ny sain'olona iny tonga dia avoaka an'le télévision mihitsy ho sary ho hita eo dia miena zany ny fampiasan-tsaina amin'izay fotoana zay ny radio nefa ny mampanakarena saina be noho n'le hoe le teny avoaka no mivadika saina ary komisarandry zany tao amin'ny RDB eny raha ny sary tany an-tsain'ny olona hoe ohatra ny ahoana ny olona zany dia hafa mihitsiny rehefa mahita ny olona ka izay zavatra zay le kanto ao anatin'le radio ary mbola manandanja zay raha ny hevitro manokana zay. Ny fanadadinana ataontsika tamin'ny hoe médiamétrie dia retotsika eto nahazo ny hoe ny bepiano indrindra zany ny RNM ny RDG ny radio Don Bosco na isan'ny hoe bepiano indrindra eto amin'ny Madagasikara eto Antsirabe any Antsirabe eto Tana Majunga Tomasina dia ny telo amin'ny olona efatra dia mihaino radio daholo tamin'ny fanadadinana ataon'ny zay médiamétrie zay dia ny 5,5 isanjato dia mihaino eo amin'ny adiny telo isan'ora eo isan'andro miadiny telo isan'andro eo moa zany fa tsy isan'ora fa rehefa jerena zany zay ary rehefa hoe raha ny chiffre indray raha ny isa dia manodidina ny eo amin'ny telonjato aona zany 300 millions ka hatramin'ny 400 millions eo ny olona mihaino radio ao anatin'ny ty semestre moa zany anaovandrareo fanadadiana ary ny bepiano amizay dia ny RNM ny RDB ny RDG dia ny isan'ny radio tamintsika zany hoe ohatrany clandestin dia manodididina eo navoaka ny RFI farany zao hoe 590 ny isan'ny radio amin'izao fa tsy hay hoe ohatry ny ahoana ny tena izy satria be be koa ny any ambanivohitra any manao an'izay satria misy le radio any ambanivohitra eo amin'le faritra kely eo fileovany kely eo iny fotsiny maheno azy rehefa miresaka tsika hoe ireto radio ireto no mitanany laharana voalohany amin'ny fiainon'ny olona anisan'ny bepiano ny fandarana rivotra zay ao amin'ny RDG ony rambelo anisan'ny mampiditra rivotra ao anatin'ity fandarana ity manao sy manao ny fandehany zay ianareo ao amin'ny RDG aloha zany tsy mety era
amina fandaharana tokana ao anatin'izay le hoe fanakekezana ny olona zay ny radio a ny magie ao anatin'izay radio zay zay moa tonga ny olona mifikitra amin'izy io ary na inona olazaintsika de ny radio a de mbola fikiriny malagasy amin'ny ankapobeny efa ela be zany bebe mihitsy moa filazako ny RNM zany tsy mba hoe raha vavy tsony fa de efa bebe mihitsy de ao anatin'izay rehetrarehetra ny DJ namorona fandarana maromaro manakaiky ny olona ina moa le hoe manakaiky ny olona no miresaka de ny radio papresaka efa nanao an'izany ihany tsika hatramin'izay ohatra hoe misy intervention téléphonique ataon'ny olona piaino avy any ambadimbadika any de instantanément zay mihitsy ny ilazana azy a mahazo vaovao eo ny eo ny piaino hafa any amin'ny toerana hafa zany inge ny ataon'io réseaux sociaux io hoe misy vaovao ary ananariany de tonga eo fa te anaraka ny rythme mihitsy ny filaza azy ny radio de misy an'le hoe rivotra no misongadina zany hoe karazana émission fara ao anatin'ny RDJ fa io rivotra io a tsy isan'andro izy io taloha isaky ny alina ihany isaky ny alina ary indray mandeha isan-kerinandro izy namorona anazy tam'izany de hoe ahoana zany ny fomba anaovantsika sady manao émission matinale manahitaitra ny sain'ny olona de mitondra an'izay le rivotra manko misy isan-karazany mety zay fomba andraisantsika menakavy azy ny dikan'le hoe rivotra mety malemilemy mety tsy hodrivotra mety ho cyclone de reny rehetrarehetra reny ny iainana ao anatin'le izy fa ny tena zava-dehibe ao anatin'ny RDJ de le hoe izy ho tian'ny olona ho naman'ny olona tsy misaraka aminy ny hoe fomba rehefa mitentsika zany hoe andro maneran-tany ho an'ny radio de tsara foana mametraka an'izao zavatra hoe ny radio de misy an'le mandefa le mimetre de ny radio koa misy an'le récepteur de le radio le poste radio le notsika iny radio ny anarany izay le mandefa an'le izy amin'ny alalan'ny émetteur radio koa ny filazanay ary ny olona miasa ao amin'ny radio de hoe mpanao radio filazantsika malagasy azy reny rehetrarehetra reny za anisan'ny tsipaka an'le fandikanany hoe onjam-peo fa aleoko kokoa izy zany hoe radio de ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay de finaritra zany rehefa ohatra ka hoe misy hoe ay ve misy miaino izahay io ary ao anatin'izy io raha misy ny olona kaiky anazy zany ao anatin'izay hoe fotoana ela be fananao radio zay de ozy izy ny olona hoe sarotra ny mifaninana ao anatin'ny radio indrindra tao aoriana ny fanalalana tao anatin'ny taona raiky amby sivifolo no makaty de sarotra mifaninana amin'izy io hiditra ao amin'ny resaka amin'ny araka amisarandretsika reveo fa mialohan'izay aloha de tao anatin'ny amapolo taona ny maro mihitsy ary tam'izay mbola nanao fiofanana tamin'n'autre zao de napetraka ny hoe fanabiazana ny radio mbola tafapetraka ve ny hoe fanabiazana ny radio ary fanabiazana manaraka ny toetrandro ve le radio am'izao fotoana zao sa mbola mijanona foana ao anatin'lay rindrina efatra hoe rehefa malagasy official tsy mahazo miditra tsika ao anatin'ny vary aminanana ohatrany aiza ho aiza ny fipetrahana lay hoe radio fanabiazana am'izao fotoana zao sitrakai ny radio fanabiazana ho anay manokana zao telo no mibaiko ny radio fanabiazana fialam-boly ary fampalalamba avao volet ray zany hoe singa ray ao anatin'ny radio zany ny fanabiazana tokotelo mamasana andro zany reo ny tokotelo mamasana andro ary za mino fa ny radio rehetra manao an'izay daholy ary ombako manana le tenen'ny ondrambely teo hoe bebe ny RNM fa bebe belamosina ny afaka mitondra ny rehetrarehetra zany enina mivalo 1931 efa eo amin'ny fito ambivalopolo taona zany ny radio Madagasikara am'izao fotoana izao tena manabe ka ary ampifandraisiko am'le lohahevitra am'izao fotoana zao hoe radio sy ny fanatanjahantena ny radio ane no nitaizan'ireo anisany fa betsaka ny singa ao anatin'io zany fa anisan'ny radio raha misy mpanao fanatanjahantena malaza sy fantadaza am'izao fotoana zao eto Madagasikara de ny radio anisan'ny singa ray natonga azy am'izay satria taona enony an'ireo
kalaza tany aloha ihany koa na toerana io na tany ivelany mba ahafahany nametraka ny vina amin'ny fiainana zany hoe za mba hanaraka ny TCRT za tsy maintsy ohatra ny anina Steffi Graf zany eny taloha na John Borg zany eny taloha tsy de fahitanao tamin'ny télévision loatra fa eny le feo tany amin'ny radio de ny zanany ny ety arina nataony hoe Steffi nataony hoe Borg zany hoe mitondra fanabeazana zany a ny radio zay le endrika fanabeazana hoentinao amin'ny radio hevitro zay aloha ya anisan'ny be pianao anatin'ny fandarana ao anatin'ny tontolo andron'ny radio anankiray a tsy tenonja-peo tsony fa tonga toka radio anankiray a manjary bediny eo ny rabe asiny eo avy eo le miteny radio aloha mora kokoa e mora ary rehefa tsika mpanao pilaza amin'ny radio mihitsy no mivoy an'le teny a de lasa raisiny rehetrarehetra ary radio mety za koa miombokevitra aminareo de zao arany anisan'ny tena hoe be piano ary be piandry indrindra de ny tantara na amfiry de mihaino ny olona misy ny olona manodina radio amin'ray sasany radio zao de am'sony am'olona-tsakafefa ny radio zao anisan'ny ataoko hoe andry ny ankinana sy ny joronony tantara satria dia mpanoratra tantara izy a mpilalao tantara koa izy a ary anisan'ny mpiteny izy hoe passe-plate ty atanako ty a tonena passe-plate ty atanako ty a fanange ty e matiko la comme sarandry marina mihitsy zay satria ny akoatra ny vaovao zany a de ny tantarany anisan'ny hoe tena andrasan'ny olona amin'ny radio am'izao fotoana zao fa be dibe mihitsy ny radio hoe manao tantara satria fantatra hoe io zany anisan'ny sady fialam-bolo no fanabeazana araky le ndresahana teo ny radio Madagasikara moa zany tena hoe namola vola tany satria reo le mpilalao taloha tao amin'ny radio Madagasikara reny aloha zay anisan'ny tena hoe piondana radio tantara mihitsy tamin'izao fotoana zany tao ry Vandandra ry Solofo José sy ny karazany a zay tena de zay no namola vola taty arina lasa nakafy tantara de nanoratra moa de sady nanoratra no lalao na natotosa tantara rehefa atao amin'ny radio Don Bosco ny mpanoratra tsy mety misotro rono zany fa misy moa zany ny fotoana hoe mba miova asa kely indraindray fa saingy ao anatin'lay fanoratana de mbola mandeha foana ny tenako zao am'izao fotoana zao marina fa hoe manao resaka sary mihetsika miaraka amin'ny scope digital am'izao fotoana zao aiko ya manoratra nyreny scénario reny zany anisan'zany zay tsy hoe za rery akory fa misy ekipa zany zay eo manao an'le izy tsisy mipika zay hitanareo atao amin'ny télévision malagasy zany a ary manomboka raha pisy moa de isy zava-baovao hitanareo zany ao anatin'iny tantara iny tsika rehetra zany de samy afaka miandry azy hoe inona ary le zavatra vaovao entin'ny scope digital ao anatin'le izy fa ny resaka momba ny tantara amin'ny radio zany a dia ataoko hoe na de tsy ao amin'ny radio Don Bosco tsony ary de mbola eo ihany zany le asa soratra zay mandeha tsy roa amin'ny radio am'izao fotoana zao de hoe misy fifanarahana manokana amin'ny radio Tana namerina tantara efa taloha izy ny tantara mandeha amin'ny radio Tana am'izao lazaiko aminareo fa tantara misy 300 fizarana zany io andritra ny herintaona mihitsy zany le izy fa misy manampy ihany ao anatin'le fanoratana zany fa tantara ray anisan'ny tantara radio ngeno ny tompo andreny ohatra hoe ditra manadala zay nandeha teto amin'ny TVM zany izy navadika film taterina reny zao de nisy fizarana 300 ihany kiro tamin'ny nandeha tao amin'ny radio anisan'ny nanoratra tantara lava anisan'ny lava zany raha ohatra ka zay ny lazana azy satria fantatra le hoe fitiavan'ny olona le tantara fantatra fa hoe raha ohatra ka ainao mitazona ny olona ao anatin'le tantara tsy homona aminaina mihitsy izy na lava be ara le tantara de zay zavatra zay zany anisan'ny ataoko hoe fanampy nataoko hoe aloha manoatra tantara lava de ahoana fijery ny olona azy ahoana fiain'ny olona azy moa zany tena marina de hatramin'izao aloha zany aloha toatra mbola misy mpakafy ihany le izy rehefa milaza ianao hoe tantara lava ve tapitra voasoratra daholo le tantara zay am'izay le izy voalalovina sa hoe vita ohatrany hoe fa mavita 50 am'zato 50 tantara aloha fizarana aloha ty de andraso hita eo hoe ohatrany ahoana ny fihetsiky ny olona ahoana ny réaction ny olona de hotoizako vaika ohatr' zao le izy andraso ataoko ohatr' zao ataoko andraso ataoko tsy maty indray rasoa fa ataoko velona tamika indray rasoa ny tantara amin'ny tolo de ohatr' zay mihitsy ny fanoratana azy
tsy hoe tena vosoratra ny ray andro daholo akory nao anatin'ny ray volana daholo fa mandeha tsikelikely ary manaraka zako manaraka an'le toetrandro hoe manahoana misy ihany ko fienonan'ny olona ao anatin'le izy a de marina mihitsy zay tenenareo zay rehefa manoatra le tantara tsy voatery tena hoe soratana ray manontolo le izy fa mandeha tsikelikely ny anoratana an'le izy fa le lazaiko raha hoe mandeha amin'ny radio tana am'izao nge tantara efa tamin'ny folo taona lasa nanoratana azy fa averin-jareo am'izao ary mbola misy pakafy firy zao ny tantara nefa nisoratany ary commissaire André tsy tena mbola nanisa fa efa mahiry zato zany efa anaty oronan-peo daholo nareo sa sasany moa zany anaty taratasy ny sasany ny akabeazany hoe satria tsy ny radio nisoratan hoe tsy tantara amin'ny radio ihany fa misy ohatra hoe sary mihetsika misy tantara amin'ny boky misy sombo tantara ohatra zay zany de efa maromaro fa raha ny tantara amin'ny raha onjam-peo aloha de fa maromaro ihany sortako tao amin'ny radio Don Bosco satria nandritry ny atao hoe 9 taona teo any tao a za foana nanatotosan'ny tantara tao tamin'izany a tantara mitoy a de efa tsy hoe ny tantarako rery akory fa misy mpanoratra hafa ihany fa tamin'ny fotoana vo nanomboana an'izy io zany de voatery tsy maintsy nanoratra be dehibe satria mbola vitsivitsy mpanoratra tamin'izay fotoana zay nandefa tantara fa taterina moa efa niapetsaka amin'ny mpanoratra de tsy mety raha hobahananao rery ihany ko le izy eo fa de tsy maintsy ny maka mpanoratra sasany ianao le ohatra mandrevindrevy io zany zao mieritreritra tantara ianao ay za kosy tantara eto amin'ny manifika zany zao no hoe androany zany tarata manifika ve sa tokony zoma zany nafaranareo teto ny tantara marina aloha taranjaray ao anatin'ny radio anisan'ny fivoizana hevitra ny akamaroan'ireo orinasa te ampafantatra na hoe mivoy hevitra am'izao fotoana zao de mijery amin'ny onjam-peo hoe inona avy ara reo singa ao amin'ny radio ka mety ampitana hevitra sy arahan'ny olona kokoa no mihoatrany amin'ny sasany de ny tantara foana no hiazakazahany zareo satria iny ny tena mampiaina iny zay le teneniko teo hoe le radio mampanofy matonga saina ao anaty eo zany ny zavatra tenenina mivadika saina ao anatin'ny olona mihaino tsirairay ao de miampita kokoa le afatra am'izay ary commissaire Andry moa efa mpiara-miasa aminay matetika ihany efa nilalao tantara atao amin'ny RNM ihany koa efa nanoratra tantara fa tato aty izy tsy hitahita fa izy efa nanao tantara lava be tantara be iverina ankehtsika ao anatin'ilay fankalazana n'lay andro asa-pirenena ho an'ny radio misy ny fankalazana zay ho atao eto Madagasikara isy ny radio miara-manonja azotsika resahana ve zay radio miara-manonja zay a de ohatra ny raha tsy diso koa ohatra misy fanatanjahantena ihany koa anao baolina daholo zany raha ny radio rehetrarehetra fahalalako an'le izy aloha zany de hoe ministera anankiroa no eo de eo ihany koa ny UNESCO am'le izy de etsy amin'ny ANS etsy Pefloetsy de miainga mivantana eo ny fandarana iarahana zany hoe misy karazan-javatra maromaro ao anatin'izy io amrokatra amin'ny 10 ora de ilay radio radio azy no misafidy hoe andefan'le izy eto katreto na toy izao na toy izao ao anatin'izy io de ny sport na ny fanatanjahantena koa ny resahana satria de loha hevitra zay amin'ny titony ty hoe andro maneran-tany ho an'ny radio azy de hoe ny radio sy ny fanatanjahantena ka io le ola kirakira radio isan'andro san'andro io tsy afaka mitantara ny baolina io izy raha tsy hainy le baolina na baolina kely balintea kely ohatra ataontsika hoe baby foot ary na ohatra hoe golf na rugby na ping pong de mila mahay an'io izy aloha vo afaka miresaka an'io de ny dikan'izany mahay fanatanjahantena ny olona mpitantara fanatanjahantena zay mampiasa an'le izy eo fa akoatran'izay de pratiquant koa reo olon'ireo na ny technicien io na ny animateur io na ohatra zany de ao anatin'izay rehetrarehetra zay misy fiaonana ara-panatanjahantena hitranga etsy amin'ny ANS rehefa avy eo za aloha tsy mandray anjara ao fa ao anatin'le émission zany no mandray anjara de hita eo ny fomba anaovana an'le izy zany fa ity le resaka hoe radio ty marina le resaka fanabeazana io tsy misy firenena mandroso eto raha tsy misy ny fanabeazana io manko hifanilahana izy ary manao an'eo ny mpitondra fivavahana ve ny mpanao politika ve ny onjam-peo sa ny radio sa ny télé sa ny artiste sa ny iny de zao tsy mila mifanjana fa rehefa manao radio ianao de aditinao no mametraka an'le atao hoe inona no ho atao ho karazana lasitra hitazanany olona io olona io koa tsy hoe tazana be fantany fotsiny fa tenenina aminy hoe
andana ary aloha makany de rehefa midona any ve moa tsy iveriny izy hoe tsy mety koa zany lalàna makarina makatsy olon-dehibe zany ny atao hoe mpiaino radio akizy ny mpiaino radio antitra mpiaino radio ny olona ratsy-saina miaino radio ny olona tsara fanahy miaino radio dikan'izany mifafy ny resaka ao anaty radio de anjaranao no mijeren'izay zay indrindra angamba mety ny safidianana ny teresako hoe fanatanjahantena ny resahana amin'ity taon'ity satria misy mpanao fanatanjahantena tokoa maka saina ny zavatra mitranga ao anatin'izany radio zany mba hahafahany maminavina ohatra raisiko ohatra ny baolina kitra ohatra raha any akeny aby misy baolina kitra de efa misy sarina terrain ao anatin'ny mpiaino radio zay mitantaran'zay mivantana fantany tsara hoe akavia akavanana makasara-tsaina izy de eo izy mirokoraka tampoka eo raha ohatra ka misy hoe na mivoaka tosy fotsiny raha ohatra le baolina zany kosa ve de tokony hivoaka tosy indikan'izany raha tsy mahay miresaka tsara lay olona manao an'le radio de mikisaka ny olona de lasa ndray izy mihaino zavatra hafa matetika rehefa mihaino radio mihaino foot de misy alefany radio Madagasikara inona an'le commentaire amin'ny teny malagasy iny miova tokoa na ny toetoetran'ny mpiaino radio raha am'izao fotoana zao miova raha tany aloha izy no atsotsika hoe cible zany a le tifirina de tsy mihetsika de midarabo koa fa interlocuteur amin'ny filaza azy am'izao fotoana zao zany hoe mamaly anao izy a mety ny ataonao de mamaly anao tsy mety ny ataonao a de mety tsy hitanao iny tsy mety iny fa lasa izy miova makany amin'ny radio hafa zany efa miova zany le toetoetran'le olona beazitsika am'izao fotoana zao ka mana tokoa le hoe olon-dehibe reo akizy reo a de izy ohatr'izay zany le endrika le fanabeazana am'izay fotoana zay hoe moins de 12 ans na hoe plus de 40 fa samy mandray eo daholo rehetrarehetra de dikan'izay zany ianao zany mahafantatra hoe inona ny tokony ataoko inona ny tsy tokony ataoko ao anatin'izy io ary io a marina misy ny karazana formation fampianarana be de be indraindray izy io a ataona teratany vahiny indraindray ataona teratany malagasy indraindray ataon'ny olona efa manana traikefa fa izao na inona ny radio de miteny ny feon'ny olona rehetra raha vao ohatra ianao ka tsy miteny ny feon'ny olona rehetra de aza manao an'le radio mihitsy aloha fa manjary lasa sahirana ianao miaro ny hevitra na olona na tokony olona anankiray ohatra firena kely fotsiny raha mety mikasika an'le fankalazana le andro maneran-tany ankoatran'le hoe lalao ara-panatanjahantena teo zany teny nonon'rambelo fa misy ankoa le hoe zay raha ny tokony ho izy fa misy an'le miara-manonja ty le tena miara-manonja tena izy zany eny e vazivazy ny otolakandro a de amin'ny rokatra am'dimy a ao miainga eo am' radio Madagasikara zany le miara-manonja zany hoe ho avy daholy a reo mpanetana sy mpanao gazety ara-panatanjahantena avy any am' radio Rahavavy a miaraka amin'ry Daniel Randremars sy Raesta ao amin'ny RNM zany ivoyan'io loha hevitra io a ary ainonareo any feo an'ry Bakoratsifandriamanana Koan Arlette zay fatatsika tamin'ny basket a Ronorobe tamin'ny volleyball de misy any Eritovo Rakotomanga boxeur anisan'ny nalaza be ihany koa zany a hoentsika eo zany ny feoany a satria ireny a no icône na hoe ireny anisan'ny nafatarana ny fanatanjahantena malagasy a miaraka amin'ireo am'izao fotoana zao ihany koa zay betsaka ihany koa ny mpanao fanatanjahantena misy ny any Tuileara zao le mpanao rugby vehivavy malaza be iny a zay ho resahan-jareo taterin-jareo avy any Tuileara ihany koa ny Oriva de zay ny fampizarana eo ankoatran'izay traikefa sy vahiny hoentin'ireo mpanao fanatanjahantena na hoe ireo mpanao gazety ara-panatanjahantena avy amin'ny radio tsy miankina ihany koa de miditra mivantana ny tsy tapitapy ihany koa lay fitantarana nyry Iony Rambely sy ny artiste ry amin'ny Académie nationale de samy hoentsika zay zany le fankalazana amin'ny ankapobeny nampiana kely fotsiny le loha hevitra hoe radio sy fanatanjahantena rano sy vary miaraka foana zany reo